Bijouterie Saint-Tien, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Tendance Meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix. Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Madio citron Jason vovao vovon misy anitra voasary makirana ary triple action ihany koa. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara, miaraka amin'ny stylo Flair, sy ny Logité. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Mitsakitsako Chin miaraka amin'ny Logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alarbi fa 20 ny volana oktobra tonga soa indray atao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao indreto ny lohasoantsika. Mandeha hevitra manoloana ny fanendrena ny Rivirakotovao eny amin'ny anteny Merandohol ireo mpanao politika. Fanendrena ho fitohizan'ny asa eny amin'ny anteny Merandohol no isokajian'ny filoham-pirenena malagasy izay fanendrena izay. Tontoso androany ny fifamindram-pahefana teo amin'ny filohan'ny komity ny fampihavanana malagasy na ny CFM. Mifanaraka amin'ny tetikasa ny fitondram-panjakana ny fisian'ireo orinasa ara-teknôlôjika satria miteraka famoronan'asa ho an'ny tanora. Any ivelan'ny mpanao gazety miady amin'ny kolikoly iray ao Mbalta no maty nandritry ny famandriana ny fiarany tamin'ny bomba. Finaritra tafaraka amintsika tompokilasy tompoko vavy manolotra ny araba ary manasantsika mpanatana anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Oroso aminao anatin'ny tapany faharoa ny ako sy ny hoyanao ary ny insolita iaraka amin'ny tsara fara na iratsao ihany koa tsika amin'izany fa zao aloha dia mbola manantra ny araba aminao ihany koa ny tenako sy miaro sorojo ravaka iaran'olotra aminao ny actu sy ny la une. Tranga efanatrehan'ny filohan'ny anteny Merandohol Honoré Rakotomanana ny fanoloana azy teny amin'ny toerany tamin'ny andron'ny filoha teo aloha Ravalomanana Mark. Azo everina kosa ny verenan'izay tantara zay raha ny voalaza ny mpandalina ara-politika fanadiovan'ny filohan'ny Repoblika ireo manodidina azy no andraisan'ny mpanohitra n'izay fanovana izay samy nanambara nefa ny rotota fa tsy azo lavina ny fisian'ny paikady fiomanana amin'ny fiatrehana ny fifidianana nanangona ny vaovao Irindra Tahiry sy Tota Ratsarinjato. Fanatsarana araka ny tokony ho izy izay no nambaran'ny Prime Ministre Mahafalisoana Andrasana Omaly manoloana ny fanendrena ny minisym-panjakana teo aloha ny sanana ny fambolena sy ny fiompiana anampy isa ireo mpikambany anteny Merandohol i Rivirakotovao izay ankoatra ny naministra azy dia filohan'ny antoko HVM ihany koa. Le izy moa zany rehefa misy fanamboarana aza iverina ho lafin-javatra ratsy foana fa fanatsarana foana ary io misana amin'ny ekipa anankiray zany rehefa misy ny fanamboarana dia tsy maintsy jerena koa zany hoe inona ny antony lafiny tsara maharatsy azy da nareo iny zany nisy retouche-kely teo amin'ny gouvernement fa napetraka any amin'ny Sénat izy iveriko fa amin'ny maha-lehibe ny antoko azy tsara zany ny ametrahana azy any mba mipetraka tsara amin'ny toerana zany maha-lehibe ny antoko ataoko fa tsisy maharatsy an'izany. Hatreto aloha samy mitodika any amin'ny paikady fiomanana amin'ny fifidianana ny hevitrireo mpanaraka akaiky ny politika mba nitoerana tamin'ireo nipetraka hevitra amin'ny fametrahana ny Rivirakotovao eo amin'ny filohavana ny anteny Merandohol ho an'ny toavina Ralamahay mpandalina ara-politika tokony efa hiomana amin'izay fifidianana izay ihany koa ireo tsy miaraka amin'ny fitondrana satria tranga efa nisy teto amin'ny firenena ny nandimbiasan'ny olona akaiky ny filohan'ny Repoblika
tamin'izany fotoana ny toeran'ny filohan'ny antenimieram-pirenena izay nahitana hatrany Anirakotomanana Honoré. Dia any aminy zany zao baolina jerena hoe inona no ataony fa izy moa efa manatraikefa momban'izy io. Efa olona manana olona mahatoky zany ny filoham-pirenena anatin'ny antenimiran-doholona ka na mety na tsy mety le référendum raha lasa flou any le antenimiran-doholona Andriamatoa Rivo Rakotovao dia efa mahatoky ny filoham-pirenena hoe na izy ara manolo azy eo dia tsy dia misy atahorana fa vitantsika eo moa na marina ny fanadihadian'ny mpanao fanadihadiana hafa hoe mety solon'ny Andriamatoa Honoré Rakotomanana izy na tsy. Teboka roa kosa no andraisany solom-bavambahoaka voafidy amin'ny anaran'ny Mapara Raoldina Naivo ny fametrahana ny Rivo Rakotovao solon'olona teo aloha Amady voalohany ny fanadiovana manoloana ireo fanakiana rehetra mikasika ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana. Eo koa anefa ny mety ho tsy fahombiazana ministry ny fambolena teo aloha izay efa nisahana ny ministera ny fanajariana ny tany ihany koa tato anatin'ny Repoblika fahefatra. Ka nenay tsy dia mampiova ninina aminay na natao ministra izy efa ataony izy tao ministra natao sénateur izy fa le fomba fijeriny no tiako hatongavana le hoe mihevitra mahatsapa ny filoham-pirenena zany fa nisy tsy nety le tao amin'le gouvernementa veko fa tsy hoe misy manao hoe apetraka io atao filohan'ny Sénat apetraka ao ataon'izao raha nieritreritra an'izay ny filoham-pirenena azo natao efa elany zany tinge par accident no nielan'ny Amady fa ohatra zany sénateur Amady ohatra ka tsy lany tany dia tsy netsogny tany hoe tsy banga zany to ka tsy dia mitombona loatra amiko le to le mpamakafakafa hoe ho azosoloan'ny Honoré Rakotomanana izy na hoe ampititra izy fa raha nankajy an'izay izy efa tao amin'izay. Mikasika ny fametrahana ny minisym-panjakana vaovao misanina ny fambolena sy fiompiana Randriarimanana Harrison Edmond Kosa midika ho fisokafan'ny filoha amina firehana hafa ivelan'ny antoko HVM izany ohatra ny solom-bavambahoaka Naivo Raoldina. Ny ministra vaovao izay efa ministry ny fambolena sy fiompiana ary ny jona tamin'ny gouvernementa Jacques Sila efa ministry ny toe-karena sy indostria tamin'ny gouvernementa Rabe Mananjara ary mpanolotsaina manokan'ny filohan'ny Repoblika Rajaonarimampianina mikasika ny raharaha toe-karena ihany koa. Izay mahakasika an'iny fa niteraka resabe tokoa teo amin'ny tontolo politika ny fanendrenan'ny Rivo Rakotovao ho mpikambana eny amin'izay andro-fanjakana izay. Nambaran'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina fa nototosainy ny fanendrena noho ny fikendrena ny fitohizan'ny asa eo anivon'ny antenimiran-doholona. Tondra ny heviny mikasika ny fanendrena azo olona Madagasikara Rivo Rakotovao nambarany fa fitokisana lehibe no napetraka ny filoha amin'ny fanendrena azy amin'ny andraikitra vaovao vonina hiara-iasa hatrany izy ary nanaja ny rafitra eo anivon'ny antenimera izay idirany. Sotra fampitokisana satria fampitokisana lehibe zany izay andraisana azy. Ny politika ny firenena fitondrana ny firenena dia politika dia samy mamaky an'izay zany hoe inona moa ny dikan'izany sazy ve zany dia maninona moa zany tsy ho fandraisana azy amin'ny antoko HVM tsy sazy akory zany fa toy ny fiainam-pirenena. Mafisy ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina fa hitsinjovana ny fampandehanan-draharaha ny antony nanendrenan'ny toerana bangy eo anivon'ny antenimiran-doholona voalaza ny lalàna ihany koa fa tsy maintsy atao izany mialohan'ny idirana fivorinana iram-potoana. Hoe tsy maintsy fiainoana ny toerana ary matonga ny filoham-pirenena zany ny nanendran'ilay olona dia satria iny no hitany fa olona mendrika ao amin'ilay toerana. Marina fa omaly no nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fivorinana ara-potoana faharoa eny anivon'ny antenimiran-doholona. Fahizana ny Italia isika satria dia nisokafana tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny fivoriam-be ara-toe-karena ny Rome. Mpandray anjara malagasy italiana maro no tonga namaly antso tamin'izany tanjona ao anatin'ny fihaonana ny anamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny rotonta nisy raik'izany ny fampahafantarana ny tetikasa ny firenena rotonta ary anisany nanatrika izany Irina Andriamalala. Nosokafana omaly ny fivoriam-be ara-toe-karena ny Rome fotoana ionan'ireo mpandraharaha malagasy sy italiana riompana misehatra ny fambolena, fiompiana, ny angovo, ny arenan-kibon'ny tany, ny fandraharana ary ny fizahan-tany ny fifanankalozana ho tanterainy.
mantenana mpiakatra ny arikafatrena fobe ny Madagasikara ny fampiakarana sy fanosehana ireo mpandraharaha tahaka izao ndrenivohitra Antananarivo zany a manampy izay efa misy fa tsy hoe manolo an'izay efa misy akory fa manampy izay efa misy a efa ampandiniana an'izany tsika amin'izay fotoana izao. Tanjona ny sin'ny fifanatona bebe kokoa eo amin'ny Madagasikara sy Italia. Anisany miara-miasa akaiky amin'izao ny sy manohana fiara-miasa ny Malagasy sy mila ravinahitra. Eto Italia manodidina ny 700 izy ireo ary miasa amin'ny sehatra samihafa. Car outre nos richesses naturelles, Madagascar dispose aussi d'une grande ressource, la diaspora malagasy dans le monde. Ho tanterahina omany ny fanokanana ny fanavaozana ny fimasoavon'ny Madagasikara eto Italia ary fotoana ny onan'ny filoham-pirenena malagasy sy ny délégation naneraka taminy tamin'ireo diaspora malagasy eto toerana. Tamin'izany ihany koa no nanolora ny Université ny Milan ny filoha malagasy Erajonary Mampianina ny mari-pahaizana ambony honoris causa izay mari-pahaizana izay homena sy atolotra anireo manam-pahefana sy filohan'andro fanjakana ambony tahaka ny filoham-pirenena izany honoris causa izany izay raha teo aloha no manakatina ny pejy la une tamin'ity takariva ity isento anatin'ny dokam-barotra isika iverineo afaka fotoana fohy. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao indro arahintsika avy hatrany ny actu. Niainga amin'ny ezaka efa vita ny filan-kevitra fampihavanana malagasy teo aloha ny dingana arahin'ny CFM mba hisian'ny firaisan-kina pirenena. Io no fanambarana nataon'ny filohan'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy vaovao maka Alphonse Androany nandritra ny fifamindram-pahefana teo aminy sy ny filohan'ny FFM teo aloha isan'ireo nanatrika izany tamin'ity androany ity ary mamitina ny vaovao amintsika isony Andrenirina sy Kasambola Malana. Ny manatanteraka ny fampihavana-pirenena kanefa ny ampihavana ny malagasy io no tanjona raha nambarany filoha vaovao ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy maka Alphonse Androany. Tsy iandry ela fa aorian'ny fandraisany fahefana dia isy avy hatrany ny fidinana eny fotony ho ataon'ireo mpikambana ahafahana manantanteraka izany. Miainga ny fotony mantsy ny fampihavanana. Ankoatra io dia isany koa ny fampahafantarana ny mpiray-tandrazana ny lalàna mifehy ny fampihavana-pirenena sy ny mahazava-dehibe izany. Raha ny tatitry ny filohan'ny CFM vaovao hatrany dia miainga amin'ny ezaka efa vita sy ny asa efa nataon'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy teo aloha ny dingana ho arahin'izy ireo amin'izay firaisan-kinam-pirenena izay. Anisany hoaho dia ny fampahafantarana ny mpiray-tandrazana ny lalàna mifehy ny fampihavana-pirenena satria ny fampihavana-pirenena dia fa politika mpanjakana eto amintsika. Voalohany indrindra hahafantarana an'izany hoe inona ny lahantsika ny an'ity fampihavana-pirenena ity. Raha izay faharoa io koa dia tsy maintsy hoentina any amin'ny base satria miainga avy any fotony ny fampihavana-pirenena. Fa raha tsy zay izy dia mety tsy kafona aty ambony ka midika zay fa ny asany ireo mpikambana rehetra reo dia hidina any rehetra any. Nototsaina io maraina io ny famindram-pahefana teo amin'ny filohan'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy teo aloha Rapoto Arsan Charles Sylvain sy ny filohan'ny CFM vaovao maka Alphonse. Fa androany no niaona tamin'ireo mpitondra taxi rehetra izay nahitana ihany koa ny fikambanan'ny taxi eto Antananarivo renivohitra na ny FTAR ny fiadidina ny tanàna Antananarivo izay notarihan'ny ben'ny tanàna Lalao Ravalomanana. Sy nisy ny marimaritra iraisana teo amin'ny FTAR sy ny commune nivoaka ny hevitra ny fivoriana ireo mpikambana tao. Izy ireo izay nilaza fa manan-keratra ny fepitaona 2 herinandro nomen'izy ireo ny commune Antananarivo renivohitra amalina ny fangatahana ireo mpisehatra amin'ny fitaterana mampiasa ny fiarakaretsaka. Ny tokosa izay fivoriana izay ho an'ny fiadidinan'ny tanàna sy ireo mpamily taxi ny andratra amin'ny farany tapaka tamin'izany fa voajoro ny voamiera isaky ny sektor
hoan'ireo sektora taxi miisa 3 eto Antananarivo itoy amin'ny asabotsy 7 oktobra ihany koa ny fionana isan'ny votoatin'ny fivorian'androany ny fanazavana ireo resaka rehetra mandeha mikasika ny fomba fiasa vaovao apetraky ny commune tahaka ny famondrana ny fitsiriana ho eny amin'ny Omavetina ny sana eo ihany koa ny fanafarana fiara avy any ivelany izay nolavin'ny commune tanteraka ny fisiny izany. Amin'izantsika izany dia nisehatra ny asa satria dia saika avy amin'ny orinasa tsy miankina avokoa ny 7 isanjato ny etra miditra ao amin'ny commune Tanjombato. Anisan'izany ny orinasa mifototra amin'ny fampiasana teknôlôjia toy ny outsourcing izay mandray tanora 10 eo isan-taona mifanaraka amin'ny tetikasa ny fitondram-panjakana ny fisian'ny orinasa satria miteraka famoronana asa ho an'ny tanora hoy kosa ny ministra ny fifandraisan-davitra eto amin'ny sariny misy Sara Safinjatovo. Manodidina ny 10 eo ireo orinasa eto Madagasikara mikirakira ango-kevitra sy antotanisa ary misana tolotra ampitain-davitra ho an'ny mpanjifa amin'ny alalan'ny fampiasana teknôlôjia na ilay antsoina hoe outsourcing. Anisan'izany ity eto Tanjombato ity izay mandray tanora 10 eo isan-taona. Bac plus 2 ny miasa ato fa manomboka eo amin'ny bachelier hatramin'ny ingénieur ohatra hoe mpikirakira atotanisa ingénieur statisticien dia misy koa ny développeur ingénieur informatique. Miteraka tombontsoa ny commune misy azy ny fisian'ny orinasa tahaka izao saika avy amin'ny orinasa tsy miankina raha teo ny 7 isanjaton'ny etra miditra raha ho an'ny commune Tanjombato manokana. Fiantraikany avoaka zay zao anisan'ny miady amin'ny pesta dia zay no mividy fanafody aloha sy ny anona teo dia zay anisan'ny fiantraikany ankiray dia anisan'ny manana camion koa zay aty Atsimondrano manala fako dia navidiana solika ho an'ireo camion roza tsy maintsy mila voly zany. Mifanaraka amin'ny tetikasa ny fitondram-panjakana ny fisian'ny orinasa no izy miteraka famoronana asa ho an'ny tanora hoy ny ministra ny positra sy ny fifandraisan-davitra no amafisiny raha teo fa azo antoka ny fampiasam-bola eto Madagasikara. Matoa zany mipetraka aty ny orinasa toynytony dia fahatsapany fa tena tsara ny qualité ny vitesse de communication misy eto Madagasikara. Raha tsy teny afa tsika dia ao anatiny 3 voalohany raha vitesse de communication amin'ny internet Maurice ara any arinatsika. Mahatratra 10 sy 9 ny tanora miasa eto amin'izao fotoana tanjon'ny orinasa ny ampitombo io izy io hitsinjovana ireo vao navita fianarana. Nisy arak'izany ny fanitarana ny toeram-piasana izay ahitana hevitra manokana hanomezana fiofanana ireo vao hiditra hiasa. Fa amin'itoy kosa ny ezaka fanadiovana ny tanàna ataon'ireo tompona ndraiky mpanjakana isan-tsokajiny avy. Ankoatra ny ady amin'ny pesta dia nitombo izay tsisy ny fako vokatry ny orana ny kiza atao ao ny fanotso indrindra tamin'ny fizarana fitaovana ho an'ireo boriboritany eto an-drenivohitra izany nahazo ireo anjara fitaovana hoentiny manadio ireo fokotany rehetra ny ao anatin'ny boriboritany voalohany fitaovana avy amin'ny faritra Analamanga ireto natolotra teny anoloan'ny biron'ny fokotany anaty hazo isotry ireto na izany aza dia efa fanao ny distrika Antananarivo voalohany ny fanadiovana ny tanàna araka izao fanazavana izao. Misy boreto roa isaky ny fokotany ny kifafa 3 isaky ny fokotany misy ihany koa ny angady 4 dia misy ny râteau misy ny fourche ho an'ny distrika Antananarivo voalohany moa zany dia efa natao ny fanadiovana faobe isan-kerinandro ho anivon'ny fokotany 470 izay mandrafitra ny distrika dia izany fanadiovana faobe zany dia efa ny fanadiovana ny tsiray ny toeram-ponenana ao ihany koa ny fanapahana ny lobolobo rehetra fanadiovana ny lakan-drano dia misy ihany koa ny fanentanana eny anivon'ny fokotany eny anivon'ny vakiparitra rehetra mba hanentanana ny mponina hanadio ny manandrify azy.
Elohany vadiantsika amin'ny maresaka any ivelany dia indro misy vaovao mampitaina aminao satria dia efa tonga ao Ambilobe ny vatamangatsika ny filoha teo aloha ny professeur Zafi Albert ny vantany tao amin'ny trano tao Matiako nandritry ny ora iray izany vatamangatsika izany ary avy eo ny azo teny amin'ny tokotany malalaky ny école Saint-Joseph araka ny fandaminana dia ao no iaretantory iarahana amin'ny vahoaka ny Ambilobe sy ny fianakaviana ny fidina manokana ity security no izy avy ny mpianatra no ny professeur Zafi Albert izay mpianatra tao amin'ity security ary nisy fotoam-pivavahana tamin'ny fahatongavana hita tany ireo mpanao politika rehetra avy amin'ny faritra Diana sy ireo olom-panjakana sy tompona andraikitra eo anivon'ny faritra Diana. Anivelany kosa indray dia mpanao gazety iray no maty nandritra ny fanafiana ny tranga taminy. Mpanao gazety miasa Simon ao Malta izay miady amin'ny kolikoly ary no maty nandritry ny famandriana ny fiarany tamin'ny bomba ny alatsinainy teo fihetsika mampiorohoro raha ny filaza ny vondrona Europeana. Lay vehivavy Wikileaks no fiantso ity mpanao gazety maty nisy namono ny alatsinainy teo tamin'ny alalan'ny fiara nisy bomba. Daphne Caruana Galizia no anarany ary vao avy nampiakapeo manoloan'ny fisian'ny mpisy loko maro tao Malta ny tenany. Nanendrikendrika ny Prime Ministre sy ny gouvernemanta tao Malta ny zanaky ity mpanao gazety ity mpanao fanadihadiana lalina ihany koa ny tenany. Namoaka fanadihadiana mikasika ny Prime Ministre teo aloha Joseph Muscat sy ny vadiny ity mpanao gazety miady amin'ny kolikoly ity. Voatery nametra am-pialana ny Prime Ministre tamin'izany fotoana izany ary nisy ny fifidianana mialohan'ny fotoana. Naneho hevitra manoloana izany ny vondrona Europeana tao Bruxelles. Mampiorohoro ny Mandre fa mpanao gazety manana ny maizy azy no namony ainy tao anatin'ny fanafiana hoy ny mpitondra teny Margaritis Chinas. Natanjaka tokoa ilay fipohanana seho satria nipitika nahazo ny sahan'ny pray ny vodirindrina tamin'ilay mpanao gazety ny fiarany. Tsy nitsitsy fiteny Daphne Caruana Galizia ary tsy nifidy olona na mpanao politika na mpandrarà na mpitsara ihany koa. Efa niaya ny amin'ny mety hisian'ny olona mifofony ainy ny tenany talohan'izao fahafatesany izao. Vieneto isika ary afaka fotoana fohy no anaraka indray ny dokam-barotra maro samihafa sy ny fandaharana izay manaraka izany indreto ny lohateny faharoa arahantsika. Nantanina ireo lehilahy ny fahafantaran'izy ireo ny atao hoe ménopause. Hitantsika ao anatin'ny ako ireo hetsika ara-kolontsaina tamin'ny faran'ny herinandro teo izay ivaniana ny Samuel Chaine ary Dinais. Fomba fampiaingona ireo solotongotry ny olona manana fahasembanana kosa no hitantsika ao anatin'ny hafakely. Melohan'ny anarantsika ireo rehetra ireo nefa dia ho arantsika aloha ny fampahafantarana ny sekoly Esmias ny hetsika foire fou de Noël. Efa misokatra ho an'ireo te handray anjara ny amin'ny foire fou de Noël ny famandrihan-toerana tsy mifidy sehatra fa afaka mampiraty avokoa ireo izay liana te handray anjara amin'izany ny 2020 hatramin'ny 2020 Desambra ho avy izao no anatontsana ny hetsika ary tsy miova ny toerana fa toy ny efa fanao ny Canal 7 Events dia etsy amin'ny village voara Andotapenaka. Mampahafantarina amintsika ihany koa ny Esmia izay ivitoeram-pianarana ambony tsy miankina hita etsy Mamasina sekoly ambony izay isan'ireo efa nazo ny accréditation avy amin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika. Isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking faster. Ho avy indray ny andiany fahatelo sady andiany farany amin'ity taona 17 sy 2 arivo ity ny hetsika foire de Noël izay atolotry ny Canal 7 Events ny 2020 ka hatramin'ny 2020 ny volana Desambra ho avy izao ety amin'ny village foire Andohatapenaka.
Fanomezana fahafapo hatrany ireo mpanjifa sy ireo mpampiranty dia tonga indray ny hetsika ampiomananao amin'ny fetiny krismasy fiatrehana ny taom-baovao foire fouille de Noël ny 1 hatramin'ny fa 4 ny volana novambra no anatanterahana izany. Amin'izao fotoana izao araka izany dia efa misokatra ho anao izay maniry ny ampiranty amin'ireo daty ireo ny famandriana ny toerana. Ao anatin'izany dia manasa antsika rehetrarehetra te handray anjara amin'ny hetsika foire fouille de Noël izay te hivarotra na ampiranty satria efa misokatra ny fisoratana anarana eny amin'ny foiben'ny Canal 7 Events immeuble Juimine Ankorondrano na ihany koa miantso ny lahara tarby izay misoratra eo amin'ny fahitalavitra averinay hatrany fa ny sehatra rehetra tsakana afaka dia afaka mandray anjara ao anatin'izany hetsika izany avokoa indrindra fa ny mahakasika ny fetin'ny krismasy ny taom-baovao. Mariana Trany fa tsy hifidianana sehatra izany, afaka mandray anjara ianao na sehatra inona na inona ary rehefa tonga manao famandriana ianao dia afaka misafidy izay toerana tianao anatin'izany. Raha mila fanazavana fanampiny afaka miantso ny laharana 034 49 701 37 alakamisy 1 ny volana desambra hatramin'ny 4 ny volana desambra araka izany ny fotoana etsy amin'ny village voire Andota-penaka. Misy ny fiaraha-miasa ny Jésuita na ny fikambanan'i Jesoa sy ny Esmia. Misy zany ny solotenan'ny fikambanan'i Jesoa izay lazaina hoe aumônier université io manome ny tokony omen'ny fikambanan'i Jesoa amin'ny toeram-pampianarana ambony io. Isan'izany ny sorona masina isa tapabolana ny récollection na fiatahana masina na fandraisana ny mpianatra manana olana ohatra mety ara-panahy na ara-torohevitra ihany koa. Ankoatran'izay dia mampianatra ihany koa ao amin'io toeram-pampianarana io ny mopera izay solotena fikambanan'i Jesoa. Eto Mahamasina, lalana miakatra eto akaikin'ny Gelbord dia tonga eto amin'ny Esmia. Amin'izao fotoana izao dia manomana ny famohanareo andiany voalohany mpianatra misy 5 ny Esmia amin'ny 17 ny volana janoary 2024. 20 ireo mpianatra omena ny mari-pahaizana licence, 7 ny master. Ity sekoly ity izay manana ny mampiavaka azy ary ny 9 isanjato ireo mpianatra mandrato fianarana ato dia efa sady miasa avokoa. Satria amin'izao fotoana izao misy eo amin'ny 50 faravakely ny orinasa izay mandray ny mpianatra amin'ny resaka stage fa amin'ny stage iny zany dia efa misy fampiarana ihany koa ilay fikarohana satria manomboka première année zahay dia mpianatra zany dia efa tonga dia mianatra manao an'izany fikarohana izany. Maro ny lalam-piofanana hita licence dia misy ny banque et assurance, management de risque et de décision, management de l'environnement et de gestion de projet. Eo amin'ny master indray, ingénieur management de projet, qualité agronomique et développement durable, signe informatique appliquée à la gestion d'entreprise. Ankoatra izay, miara-miasa amin'ny université vahiny ihany koa ny Esmia. Miaraka amin'ny université de Bordeaux 3 zay manome le certificat mampianatra zany. Mampianatra miaraka aminay ato amin'ny Esmia ny certificat informatique et internet. Ka io certificat io tsy ny olona rehetra zany no mahazo amin'izy io fa hatreto dia misy exclusivité miaraka amin'ny Esmia. Mariana fa ny volana janoary taona 2024 no nisokatra ity sekoly ambony ity ary nahazo ny habilitation ny faraparan'ny volana desambra taona 2024. Tamin'ity taona 2024 ity kosa no nahazo accréditation izy ireo. Ny faha-7 ny volana novambra ho avy izao ny fidirana ho an'ny ity taom-pianarana manaraka ity eto amin'ny Esmia. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao ary anoy ny fotoana isika ijery ireo zana-pandarana izay efa naroso taminao teo ihany fa zao aloha dia miaraka amin'ny tsara fatsika amin'ny ity tapany voaroa ety miarabanao indray. Miarabanao koa Jerry Edouard dia miarabantsika isa tokantrano koa tompoko araba. Doary handroso ny miteniteny foana. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, na fayano ni prime. Manolotra ho anao.
ia mahazo sihatra itenenana moa dia tsy hay tsy aneo fiarahamiora amin'ny fianakavian'ny président professeur Zafy ary dia mampahery ny fianakaviana satria professeur Zafy président Zafy dia efa amin'ny malagasy rehetra mihitsy ary dia amin'ny malagasy ny tena dia mipoa mampanahy amin'ny fianakaviana fa anankiray manoloana sy manodidina ny fahafatesan'ny président Zafy Albert dia ohatrany misy fanantenana ihany aty anaty aty rehefa mahititsika amin'ny télévision hoe misy olona mpifanandrona taloha mpifahavalo tsy mitovy hevitra tsy mitovy fomba fijery ny fanenjika sakaisy maso ao anatin'ilay fahoriana zao dia ireo hitanao le olona iray seza hitanao le olona iray fo iray aina miaraka amin'le fianakaviana dia manana fanantenana izay ianao hoe mbola misy tavela ihany le sotoavina mamalagasy fa na eo ary zany tsy fitoviana rehetra zany dia hay mbola afaka miaraka ihany hay mbola eo ihany le mamalagasy ny mamalagasy dia izay mampisy fanantenana teo ary mifatrana lalina sy ny fahasaranana iainantsika eto amin'ity tandasamalalatsika fa rehefa toy izany le mpanao gazety le vaovao ka manantona an'le mpitarika politika tsirairay reny ny mpanao gazety dia manontany hoe inona ny fihetsem-poanao tompoko manoloana zao fahafatesan'ny président Zafy zao dia mitovy daholo ny zavatra tenenindry zareo ny professeur Zafy dia ray aman-dreny izy dia olona fanakalozan-kevitra izy dia demokraty rainy demokrasia izy dia tsy mivaova hevitra izy dia olo tsotra izy no filoha nitarika izany atao fampiavanam-pirenena sisa voalazo daholy dia manontany teny ianao hoe eo ndray le malagasy mety tsara velatsy tena mety tsara velatsy satria zao ry olona rehetra dia manana toko politika daholy raha ohatra ka raha aman-dreny marina ny andraisanao an'le professeur Zafy mba ninonao ve ny heviny raha ohatra ka tsy mivadibadika le rangaha amin'ny heviny hatramin'izay mba nakatahaka an'izany fenao raha olona tsotra izy mba ohatra izany kiovy ianao dia hatramin'ny hoe tonga amin'izany ny fanontaniana hoe inona ny nanangananao antoko politika fa naninona ianao tsy niditra UNDD miaraka tamin'ny professeur Zafy satria tao aminy daholy ny atsarana rehetra amin'ny resaka fanaovana politika tahaka ny hoe ny sorony izy tao amin'ny fitondrana dia izy tsy mba nandaa izy tsy mba nanano sarotra izy tsy mba nanao intervention tatsy natoro natao amin'ny arany fahefana dia zany rehetrarehetra zany naninona tsy mba nalaina tahaka dia izay no mampalahelo tampoka indray dia le fanantenana ny tsiry tao tery aloha lasa nivadika ho akiviana indray fa izany akory tsy milaza hoe inona inona fa mba hevitra tonga ato an-tsaina fa fahoriana moa ny fananana ny fahalasana ny président Zafy amin'izao fotoana izao fa misy fahorinana anankiray ihany koa izay iombonana amin'ny mpikarakara fampisehoana rehetra mihitsy eran'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao hatramin'izay nisy amin'ity pesta ty le fahoriana io reo olona dia miseho amin'ny endrika ohatrohatran'izao reny mpikarakara fampisehoana ireny dia ohatra ny asa rehetra izy ireny marina fa fialam-boly noentina ho an'ny olona dia ohatrany hoe ho an'ny olona mpijery ty ivelany dia hoe mpampirevy mampifalifaly olona fa misy asa be dia be tsy toko tsy forohana ao anatin'io mpikarakara fampisehoana rehefa mpikarakara fampisehoana anankiray dia voalohany indrindra aloha zany dia misy volalany ao fikarakarana ny taratasy any amin'ny commune fanaovana afisy fanaovana banderole fanaovana dokam-barotra amin'ny hainao manjery isan-karazany na télé io na radio na gazety dia ao ihany koa mifanomezana avance ho an'le sonorisation ao mifanomezana avance ho an'ny fiara na hitondra n'le sonorisation zany na hitondra n'le mpanakanto satria raha anao fampisehoana ny tomasina zao ohatra tansimena dia tsy maintsy entohan'le mpikarakara ny fiara ary misy avance aloha amin'ireo zavatra zay dia ao ihany koa ny avance amenan'ny artiste dia izany zavatra rehetra zany efa amina tapitrisany maro no vola mivoaka amin'ny mpikarakara ka rehefa tonga ny pesta na tonga ihany koa zany zao ny fisaonam-pirenena tsisy fanomezan-tsiny mihitsy io tonga ny fisaonam-pirenena amin'ny sabotsy zao dia tsy misy fampisehoana mahazo mandeha eraky ty Madagasikara ty satria ny firenena ray manontolo miaraka misaona eo ihany koa le tsy fafahana mivorivory miaraka manodidina n'le pesta ty dia zany vola rehetrarehetra laniny le mpikarakara zany very
anjavony daholy satria na de hoe ahemotra manaraka azy lefa ampisehoana de tadidio fa tsy maintsy atao avo eny noho ny vola lany tamin'ny dokam-barotra sy ny fikarakarana maro samihafa ny vola lanina mba etsona n'le olona avy amin'ny fotoana io ary io fotoana azonao amin'ny manaraka io mbola tsy fantatra hoe mba minjera farany volana ve mba minjera ao anatin'ny fotoana mampety ny fampisehoana ve sa tsy zany rehetrarehetra zany mahazo mpikarakara fampisehoana tsy resana ihany tsony ho an'ny mpanakanto sy ny mpitendry ao anatin'ireny tarika ireny izay voatery mijaly tanteraka satria nanantena fa hoe azo vola izy vola miditra kanefa dia tapaka tampoka isika dia ataona moa fa dia raha-pirenena izy tia samy mahereza daholy fa izay le hoe fahoriana ikambanana le izy na tsy ny fahafatesana ihany ny fahoriana amintsika malagasy fa ny fahavazana tahaka izany ihany koa amarana anazy dia ny tilikambo anakiroa zay any Ambatolampy mifaninana misy fifananana masina tilikambo mihitsiny ao Ambatolampy eo satria ty tilikambo anakiray ty zao fiangonana ekary izy io vaovao be mihitsy ao atapy-tanàna any Ambatolampy ao izy io dia alay sary an-tsaina am'izao no mety hoendrika le fiangonana ray manontolo sy reto tilikambo reto rehefa vita izao fiangonana zao de ity fiangonana anakiray ty koa de FJKM eo atapy-tanàna izy io tsisy lohany izy io taloha tsisy an'iny lohany tafony maitsomaitso iny fa gagabe andro any nandalo tao de lasa misy lohany izy de misy faritra ahitana satria fanakaiky reo fiangonana anakiroa reo misy faritra avy ary amin'ny total ary ambany aria mahita an'ireo tilikambo anankitelo mijoalajoala vaovao reo ianao de ity ao anatin'ireo tsanganana izy anankitelo reo de mahafinaritra be mijery azy de zay no miteniteny falazo ratolotra antsika rehetra androana aloha géry mahafinaritra dia mahafinaritra zany sotranao tamin'ireny sary ireny sy ny fanamarena ihany koa ndao ary anao ny fotoana isika hijery indray io ianao andro iraisam-pirenena ho an'ny fitsaran'ny fatimbolana na ny ménopause ny faha-20 ny volana oktobra tahaka izao mahakasika izany indrindra raha ny fanontaniana napetraka androany satria dia somary niavaka ihany koa ary satria dia ny lehilahy avokoa no nanontaniana ny fahafantaran'izy ireo ny atao hoe ménopause ho arahantsika izany fahafantaranao ny ménopause ménopause zavatra misy eo amin'ny vehivavy zany fitsaran'ny fatimbolana hatreo amin'ny manomboka eo faha-efapolo taona amin'ny vehivavy eo mitsara ny fatimbolana mety ohatrany ao zao fitrangan'izy io rehefa hoe tonga le ménopause hatramin'ny tsy haiko maina be le vehivavy maina izy dia tsy haiko izay mifahafantarako anazy andro ohatra tena tsy fantatro loatra zany madama dia mbola nianao zany tsy mbola nahenenao zay loatra ménopause zany zao ohatra hoe inona moa zany tsy haiko ménopause vehivavy efa mitsahatra zany tsy miteraka tsony manomboka firy taona eo vehivavy no hoe tonga amin'izay hoe ménopause zay eo amin'ny 50 ans ménopause tena tsy fantatro le izy tsy mbola nianao zany mbola tsy nahena dia tsy fantatro le tiako lazaina ménopause tsy miteraka tsony vehivavy eo amin'ny 50 na 80 ménopause ino moa zany arian'ny ovulation amin'ny vehivavy manodidina ny quarantaine eo izy normalement fa vehivavy sasatsasany ihany no midépassé an'izay hoe araka ny anarany zany hoe misy hoe pause dia hoe tapitra treo zany ny famokarana an'le ovule amin'ny vehivavy mba hoe tsy hiterahany tsony tsy fantako zany tsy fantako mihitsy mbola tsy naina zany tena iny loha tsy dia haiko mananana an'iny lo madama tena tsy dia haiko tsara miala tsiny ménopause raha ohatra hoe vehivavy izy zany zao dia ole fotoana mampitsara ny tsy mampiteraka anazy mety amin'ny firy taona vehivavy eo no hoe ménopause ny vehivavy ankiray mety ho arakaraky ny taona ny vehivavy ngamba mety ohatrany hoe manomboka eo amin'ny 10 misy 10 miakatra eo tena tsy arako tena tsy fantatro mbola tsy nahena fahalalako ménopause ve vehivavy efa tsy tonga fotoana tsony efa lehibe tsy haiko hoe iny plus de cinquantaine
tsy afaka miteraka tsy afaka miteraka tsony aloha zany hoe tsy tonga fotoana tsy tonga règle tsy ampiterahana Ko firy taona ny vehivavy no hoe ménopause miovaova le izy mety hoe à partir de 45 ans ohatranao mety hoe fitranga an'le izy rehefa tonga le ménopause ndraiky fotsiny ohatra misy miovaova moa le hormone dia misy fiovany toe-bata le vehivavy ménopause amin'ny vehivavy ngamba tsy haiko fa hoe amin'ny vehivavy fotsiny fahafantarako anazy manina ny vehivavy rehefa ménopause hoe règle sa tsy haiko zany fahafantarako azy mba ny ménopause marina ihany ny zavatra volaza teo misy olona le tsy mahafantatra ngamba tsy manam-bady ngamba zalary na mbola tanora ny vadiny fa ny ménopause raha mifazahoko azy arakaraka ny toe-batan'le vehivavy misy any amin'ny 40 taona any dia efa tonga ny ménopause ka rehefa ménopause io zany dia mijanona le règle dia tsy misy atodina aina tsony avy any amin'ny vehivavy ka mety hoe ho bevoka izy toe-batan'le vehivavy ray manontolo mihitsy miova misamboaravoara zay fa le fadombolana aloha somary ohatrany tsy en règle tsony sasa misy hoe 4 andro 20 andro ny toe-batan'ny vehivavy tsirairay fa mikorotan'izay izy ny ohatrany taraiky kely zay indraindray dia ohatrany tonga aloha zay dia zay le korotan'izay dia ny toe-batan'ny vehivavy koa misy an'izay le hoe misy hafanana be zany tsy zakany sy fête chaleur zay filazany azy mafana be tampoky zany dia korotana misy ny fahazavana izay noentin'ny dokotera izay nanontony ny Sonia Andrendrina sy Zora Andretsalama ilaza amintsika tsara ho fantatra momba izay ménopause izay milohan'izay fotsiny aloha milohan'ny dokotera dia misy fanamarina fotsiny tonga dia afantarantsika ménopause zany dia zao manana fikambanana zay ry zareo reo MP nianaran'le fikambanana hoe ménopause angambany dia zareo reo mora fantatra be rehefa amin'le balle mariage reny fa somary mitambatambatra ohatrany hoe ela sahirana be ngamba tamin'le nisy règle taloha dia zao malaladalaka fa amitsinjatsinjaka mandingding be mihitsy tonga dia zareo samy vehivavy MP indray tareo rehefa tonga amin'ny ménopause misy atody maro be zany eo anatin'ireo vy ireo vy ireo ary sela maro be zay misy anankiray foana zany amin'ireo masaka isam-bolana dia rehefa ireo zany metapitra isam-bolana zany dia rehefa tonga nireo hoe ménopause dia sady metapitra ireo le sela maro be zay mamoaka tsinana vavy isam-bolana ireo no sady koa midina ny fatran'ireo hormone reo zay mibaiko ny fahatongavan'izay fahatombolan'izay isam-bolana dia zay natao ménopause zany rehefa mitsahatra zany zay le fiovaovan'ny toe-batiny isam-bolana zay mitsahatra koa ny fahatombolana dia midina koa zany ny fatran'ireo hormone reo zay ménopause io dia miovaova izy io manomboka any amin'ny 70 taona mahery any ho any ka zany amin'ny 20 taona amin'ny ankapobeny fa manodidina eo amin'ny 5-20 taona eo zany le izy na mihoatra na 10 taona eo zany dia mialohan'izay tongavan'izay fitsarany fahatombolana zay na ny ménopause zany dia misy le ataonao hoe pré-ménopause zany hoe misy vanim-potoana mialohany ny atongavan'izay ménopause zay dia eo amin'ny 3 taona na 2 taona eo zany zay vanim-potoana zay eo zany manomboka tsy dia milamina intsony ny fahatombolana manomboka mikorotana manomboka elaela vao tonga manomboka kelikely fandeha dia farany tena eo zany le manomboka mafanafana ny olona misy ale hoe bouffée de chaleur iny zany hoe mafana tapoka tsy amika tapoka izay ny vehivavy dia rehefa tapitra zay dia tonga amin'izay le ménopause tena mitsahatra tanteraka ny fahatombolana ny vehivavy koa zany tokony hiomana aran-tsaina ny amin'izay fiovan'ny toe-batan'izay zany satria lasa raha vao tsy miomana latsana an'izay izy dia lasa eo mahatonga ny hoe lasa kizitana eo mahatonga ny hoe lasa ohatra mieritreritra ny tenany hoe tsy mitovy amin'ny taloha intsony izy dia zay zany fa mila miomana hoe fa toe-batana normalan'olona zany le izy dia zay
raha tia mantatra ny vehivavy ménopause ianao zany ao anatin'ny besiny maro am'ireny mariage regny le misy balia reny dia neny zareo le tsatsatsasy le madesson reny reny tena tiany olona ménopause reny fa ny tsy voalazany docteur to fotsiny misy exception fa isaravatiny abraham efa 50 taona mbola mipondra ihany zay moa dia hafa sy mystère hafa ihany koa anoho iny fotoana isika aroso amin'indray ny ako manomboka miverina tsikelikely ny hetsika ara-kolotsaina eto andrenivohitra raha toa ka somary nangingina hatramin'ny nampahoraka ny fisian'ny pesta ho taterina aminao ato anatin'ny ako araka izany ny niatrehan'ny mpanakanto izay ary ho hitantsika ihany koa ny resaka ny fanaovana tamin'ny Shaina sy Denise izay minarasongadina ny lanjan'ny mozika malagasy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena miaro sorojo ravaka ianja rakoton'iraina efa miverina tsikelikely ny fiankarana an-tsehatra ataon'ny mpanakanto eto amintsika nanomboka ny faran'ny herinandro teo raha toa ka voaterina ato izany mba hahafahana mifehy ny valanaretina pesta anisan'ny mpanakanto nanatanteraka kabare ohatra Samuel saingo fitandrona ny fahasalaman'ny rehetra dia misy ny fepetra entitra noraisin'ny mpikarakara désinfectisation ny efitrano nanaovana le natao indroa mihitsy dia nezahana ihany koa hoe aloha be mihitsy dia efa fantatra hoe zao zany olona ho ampidirina dia efa ny ankoatr'izay aloha ialana tsiny raha somary nangingina ny hetsika ara-kolotsaina teto an-tanindrazana tsy tahak'izay kosa ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ho an'ny Tinaizy manokana izay mifototra amin'ny fampifangaroana ny afrobeats sy ny gadona malagasy nanao toa hivakana ny fampisehoana tany Guinée, Côte d'Ivoire, Kenya, Cap Vert ary Olympia. Za tsy mira ho an'ny communauté gasy fogna fa ho an'olo jiaby zegny dia hitako zareo hoe miezaka midécouvre zegny zareo mais zareo ndraiky hitako hoe positif le izy positif. azo lazaina ho feno ihany koa ny fandaram-potoana ho an'ny Shaina ka ankoatra ny ilany avaratry Madagasikara ny toy ny fitaizam-paritra tany France, Toulouse, Marseille, Lyon, Paris, Suisse ary Belgique. Nagadona nahafantarana ity mpanakanto ity aza ny R&B mivoatra ny mozika ary mangeta entam-panaraka be dia be izy ka fomba iray atongavany amin'izany ny filalaovana gadona hafa toy ny afrobeats na ny afropop. Mozika tsisy frontière zay ny base ary tsy miafaka tsy miala amiko agnatin'ny foko agnaty rako ny R&B dia reto gadona reto zany agnisan'ny hoe lakile anankiray nazahoako mpanaraka marobe indray ihany koa.
ho an'ity taona 17 ity ny solitenany Madagasikara isainy mandritra ilay fifaninanana Afrima amin'ny alalan'ilay sanganasany hoe Respiti. Ny Afrima na All African Music Awards izay vovonan'ny mpanakanto mampiasa ny teny frantsay na teny anglisy aty Afrika. Izay ny amin'ny resaka kanto fandao indray hivadika amin'ny vaovao hafakely. Fomba hafakely tokoa hanomezana tsiky sy fomba fijery hafa ho an'ireo semba na any amin'ny aratongotra moa zany mampiasa solotongotra na ilay hoe prothèse izy ireo ary nomena endrika manaraka ny toetrandro sy design ireo solotongotra ireo tafiaraka tamina mpamorona tafatafa natao niaraka tamina mpamorona iray ity araha itsika ity. J'étais souvent confronté au malaise du patient. Fahitako matetika ny alahelo-ny marary rehefa ampidiran'ilay solotanana na koa solotongotra mangatsika vy tsy mahazatra le deuil du membre perdu. Mba naimevana anazy ireo indrindra no namoronanay ity fomba ity. Ça peut être aussi une surface d'expression en réalité. Je m'appelle Simon Collin, je suis Simon Collin no anarako, orthopédiste no asako. Ary anisan'ireo namorona ity orinasa mandravaka prothèse ity a. J'ai décidé de customiser ma prothèse pour la rendre plus originale, plus mahafinaritra le mandravaka an'ity tsy fantatry ny olona ny salama vatana ny manjoanay mantsy. C'est le handicap et ont un œil très négatif sur les gens qui portent une prothèse. Le côté plus vraiment très robotique, un côté un peu plus elfique. Ianao afaka misafidy amin'reto roa reto robot sa elfe fa dia tsy motomotina intsony a. Effectivement, c'est le but recherché. Un peu le but ça. Combien d'imprimés, on va l'envoyer. Izy rehefa avy nandalo impression dia alefa makany amin'ny orthoprothésiste amin'izay. Le résultat est vraiment parfait et tena afapo mahita ny vokatra. Rehefa mba falifaly iny no hanao an'izy ity fa rehefa somary manjombona ny androko dia ilay fanaoko taloha no hanaovako. Prothèse plus traditionnelle. Tsy dia hoe manova zavatra ny fanaovana azy saingy manandanja ho an'ny marary le izy. C'est plus pour eux qui... Niezaka ny hampaneo hevitr'olona zay. De laisser la personne s'exprimer un maximum. Ce qui nous garde... Zay dia tena milofo tanteraka amin'ny asanay. Tolona mihitsy aza indraindray satria maro dia maro ireo tsy mahasa toa efa fady zany mihitsy azy. D'être militant en fait. Dans... Nous, notre contraire. Nefa ilay olona sembana ny tovy amin'ny olona rehetra. Elle est comme toi en réalité. Izy io zany nyfandehany dia zao machine izy io dia rehefa machine izy io dia misy pile mipetraka aminy dia misy réglage hoe andeha tongotra normal amin'izao dia misy position apetraka zany ataoko ato amin'ity position ity le réglage dia zakazakako dia atao eto le réglage dia mety daholo vitanao daholo fa izay le réglage zay zany zao no tena atodoa mampiasa ny tena saina zalama mamboatra ny zavatra zany hoe atao ahoana no tsy hanaovana intsony an'le réglage tanana fa obakio ny atodoa aty ilay prothèse mipetraka ry amin'ny tongotra ry zany hoe Andriamanitra mihitsy zany zao nefa tena defiany salama izy ka tsy maninona aloha rangava dia zao hoe mampiafanantenany zany zavatra zany tsy indrindra anaty avokoa zany fa lahatra tako ny tsy mbola voavidy vola aloha zany raha eto amin'ny tanàna maminao an'ilay endrika tongotra manome endrika mifenitsikitsiky sy mivaova moa le izy fa tsy dia hoe le prothèse no amboarina moa zany amin'izay fa le fanaingona n'ilay prothèse le nahitantsika teo iny zay indrindra marana fotoana ary sika ndao hijery ny vinavina ny toetry ny andro.
Ny mety toetrany andro vinavina ho an'ny alakamisy faha 7 ny volana oktobra ary no ho jerevantsika amin'ny ankapobeny aloha dia tsy hiova loatra aloha ny toetrany andro eto Antananarivo sy eto ampovoan-tany moa zany satria any Antsirabe dia izy ihany koa ny rotsakorana izay vinavina iny tahaka izany ihany koa ny any amin'ny faritry Boeny iny zany hoe any Mahajanga ifandimby kosa ny rahona sy masoandro any Antsanana Toamasina ary Fianarantsoa ibalika tanteraka izany masoandro izany any amin'ny faritry Toliara. Raha ny fipoasan'ny masoandro avy hatrany no jerevantsika dia hitantsika amin'izao fa efa araloloha ny fipoasan'ny masoandro satria 5 ora sy 12 minitra izany ary miletika taratara ihany koa satria amin'ny 10 ora mahery 20 minitra. Mamarana fotoantsika Tsarafara. Ia, miresaka an'Antsirabe no fa an'Antsirabe tena efa avy ny orana. Zany hoe tsy avy mahenika an'Antsirabe ray manontolo izy fa misy ampahan'le tanàna avy dia rehefa avy eo mivadika le orana manila be zany ny orana ny Antsirabe fa ny atoandro tompoko dia tena mavaivay be mihitsy ny hafanana mpampanontany tena hoe aty Mahajanga ve za aty za ty Antsirabe fa ny problème ny Antsirabe koa dia mbola misy ny délestage marina fa tsy maharitra ila izy kanefa ny manilingelina kely ny fiainan'ny olona ihany izany asa misaotra tompoko niaraka taminay dia rapitsindray izay ihany koa dia misaotra anao niaraka tamin'ny hatrany farany rapisy tokoa ny foanantsika eto amin'ny logité mbola miaraka aminay anao Tsarafara sisy mialy toetrany fotoana eto amin'ny Dreaming veloma tompoko veloma reo. Telma, Safidque numéro 1 malagasy, Nanoucha Wanoteu. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène, Manul Chano, ni Logité. Esmia vous a présenté le JT. Mitsakitsako chin-chin miaraka amin'ny JT. Madio citron ndray zao ny vaovao vovon-tsavony misy hanitra voasary makirana ary triple action ihany koa Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny JT. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres.